ampifialian'indray ravana malala no zontsika miona toy zao a iain'ny tenin'andriamanitra ndray fampianarana tsara amin'izany koa sakafom-panahintsika amin'nytian'io ity ho aminareo ne ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana avy amin'andriamanitra ray sy Jesosy Kristy zanak'indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Talata 17 Jolay 2020 mpanjinantsika lo hevitra hoe manaiky ho iraka mpino andeha ry havana idera sakalazan'andriamanitra isika. Isaotran Jehova lalandava eo mbavaka mandrakariva ny fiderana azy. Jehova ndreria fanahiko ary izany mpandefitra ka ho faly. Miara mankalazan Jehova amiko ary ao kiara-manahatra ny anarany isika. Amen. Ivavaka isika. Ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masino,
misaotra anao zay fa afaka mivavaka, menao tombonandro pahasoavana, afaka iainy ny teninao koa. Mideranao zay tompo mankalaza mivoninahitra anao, fa Andriamanitra tsy toy ianao, Andriamanitra masina ianao. Tompo, mamindrafo aminay mpanota matra, avelao ny helokay. Miasanao fanamasono aminay, mino anao, andray ny afatra tsara avy amofinainy, azony mahafantatra ny sitraponao. Aminaran'i Jesosy Kristy ilay teny tonga nofo, nanaovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny mofinaina ho antsika amin'ny diniteravana malala dia hitanao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia 9:1-9 mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Tamin'ny taona nahafatesan'ny Ozia mpanjaka, nahitako ny tompo mipetraka teo ambony seza fiandrianana avo sady manerinerina, ary nebanebana-kanjony nahafeno tempoly. Ny serafima mitsangana teo amboniny, samy manana elatra eninavy, ary 2 nanarona ny tavany, ny 2 nanarona ny tongony, ary ny 2 nanodinany. Ary nananatra ny feony izy ka ny famaly hoe: masina, masina, masina Jehovah tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Dia niorohoro ny fanambaniny tokonana noho ny feon'ireo nananatra ny feony, ary feno setroka ny trano. Dia hoy izaho, lozako, maty aho, fa lehilahy malotomolotra, sady atao firenena malotomolotra ny toerako. Fa ny mpanjaka dia Jehovah tompony maro nefa hita ny masoko. Dia nanidina narona ny serafima anankiray mitondra vainafy teny tanany, izay nalainy tamin'ny tandra avy tao amin'ny alitara. Ary nateny vavaka izany, ka hoy izy: indrefa nitehika tamin'ny molotrao io, ka dia afaka ny helokao, ary voavela ny fahotanao. Ary andreny feon'ny tompo ao nanao hoe: iza no hirako, ary iza no andeha ho hirakay? Dia hoy izaho: inty aho, irao aho. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Raha malala rehetra amin'ny tompo aminao mandrakariva ny fiadanan'ilay Jesosy Kristy, ilay tonga hitatsy hamonjy ny very. Ny mifinaina ho antsika anio ka andrenesika teo, Isaia 9:1-9, tantara malaza any ry havana, milaza nanendrenany Isaia ho mpaminany. Ina ny tsapeto? Andriamanitra masina sady matahotra Andriamanitra. Ka dia zao, manadio ny olom-boafidiny, manadio ny olom-boafidiny. Hoy ny 7: indro efa nitehaka tamin'ny olotrao io, ka dia afaka ny helokao, ary voavela ny fahotanao. Voalaza eto ry havana malala, fa nanidina ilay serafima avy naka vainafy tamin'ny alitara, ka natehina tamin'ny vavan'i Isaia zany. Ny vainafo avy teo amin'ny alitara dia famantarana ny famelan-keloka raha vatany vao niaiky ny elo izy. Andriamanitra nanadio an'i Isaia, tafasaraka tamin'ny vahoaka malotomolotra Isaia, ka tonga olon'Andriamanitra. Arak'izany dia manadio ny olom-boafidiny izay tondra ny tenin'ny tompo, ka manavaka azy amin'ny firenenam-palota. Ny vava hitondrana afatra ho an'ny vahoaka mihitsy eto no diovina, mba ahafahana milaza sy mampita ny tenin'Andriamanitra masina. Ny olona mitondra ny tenin'Andriamanitra dia efa voadio. Andriamanitra masina sady matahotra, ka dia zao miantso iraka. Zany koa ry havana, miantso iraka: iza no irahako, ary iza no andeha hirakay? Dia hoy izaho: inty aho, irao aho. Ho ny 9. Feo ny tompo tonga tamin'ny Isaia zany, feo manontany, miantso izay vonina n'olo tena ho amin'ny asan'Andriamanitra izany. Ka ny olona izay manolo tena ho irak'Andriamanitra sy ny vahoaka ny lanitra, ary izany dikany ilay hoe irakay, iraka ny vahoaka ny lanitra. Noho izany, ny fanoloran-tena ho irak'Andriamanitra dia midika ho fanekena hanao ny asan'ny vahoaka ny lanitra. Olony efa voadio sy nisaraka tamin'ny fahotany no irahana ampita ny afatry ny lanitra ho amin'ny vahoaka ny tany, izay firenena malotomolotra. Kometeza ry havana, ho irak'Andriamanitra. Raiso zany dia n'Andriamanitra ireo voninahitra. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitra, misaotra noho ny mofinaina ny menao anay izay manambara fa masina sady matahotra ianao Andriamanitra, ka manadio ny olom-boafidy sady miantso iraka. Mivavaka aminao zay ny amin'ny asany fiangonanao, mitoro ho filasan-tsaranao, mitoro ilay Jesosy Kristy velona mandrakizay, tonga monjy izao tontolo izao,
zay maneho koa ny fitiavany olona rehetra ovon'izay mivavaka aminao zay tompo nanasitrananareo marary ny hitahino ny asa fitsaboana ampinoanareo azo ny manjo vonjeo reo manitra sy zahirana ka toaninao reo maharesotoolona tompo da io ny fiazakazanay ny asa fivelomana fikasana tsara etra ny fianarana dia miarovanay tahio ny firenenay mivavakay dia tao aminaran'i Jesosy Kristy ilay mpamonjy anay dia fanampiomina anay amin'ny vavaka manao hoe ranay eo zay ny an-danitra ao masina ane ny anaranao ho tonga ane ny fanjakanao atao any sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra mehony an'io izy anina sahaza ao anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay zay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha isa finoana ravina malala ny izodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy ho amin'ny havana rehetra iray finoana ny ny fiadanana sy ny fitiavana mba amin'ny fitokina avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo ny fahasoavan'Andriamanitra ny homba zay rehetra tian'i Jesosy Kristy tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy amen. Teo n'Andriamanitra rery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina amen.